Ny antony zao valaresaka mpanao gazety efatra amby roapolo ora aorian'ny nanatosantsika ny fampelezan-kevitra ny latsabato amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka zao dia ampitana amintsika ny vaovao amin'ny anarany mangarara tanteraka. Lohahevitra vitsivitsy araka izany no resantsika eto. Iresaksika mahakasika ny fisokafan'ny birao fantatsaham-bato nanerana ny nosy. Faharoa mahakasika ny lisam-pifidianana. Fahatelo mahakasika ny fahatongavan'ny fitaovana tany amin'ireo birao fantatsaham-bato rehetra nanerana ny nosy omaly. Fahaefatra mahakasika ny délégué ny candidat ny zava-nitranga tany amin'ny birao fantatsaham-bato isa-tsokatsy. Ny fahadimy ny zava-nisy nandritra ny fanisam-bato sy ny famelona ny fitanana an-tsoratra ny voka-pifidianana. Ny fahaenina mahakasika ny fanaterana ny voka-pifidianana. Ny fahafito mahakasika ny voka-pifidianana mihitsy ary iresaksika mahakasika ny fombafomba izay apetraky ny senia ny amin'ny hanaovana ny fampitahana ny fitanana an-tsoratra na ny confrontation des procès-verbaux raha misy ny manam-pandriana ny anao izany ary hisy ny antso ho amin'ny fitoniana ho ataon'ny senia any ampamarana. Voalohany mikasika ny fisokafan'ny birao fantatsaham-bato omaly nandritra ny fotoana fifidianana ny solombavam-bahoaka dia nisokatra avokoa ireo birao fantatsaham-bato rehetra miisa 7,valopolo sy 7,500 25,388 ny andro ny omaly. Ny zavatra tsikaritra fotsiny dia nisy ny fahatarana teo amin'ny fisokafany izay birao fantatsaham-bato izay tany amin'ny toerana sasany tamin'ny fanombohan'ny latsabato. Ka ny tara indrindra dia ny tany amin'ny commune ny Beraketa tany amin'ny distriktan'ny Maintirano izay tany amin'ny folo sasany maraina vao nisokatra ny birao fantatsaham-bato tany an-toerana. Ny antony dia noho ny fahatarana tamin'ny fakana ny entana ampiasaina amin'izany latsabato zany aviany ny maraina no niainga tany amin'ny fokotany nisy azy. Ireo tompon'andraikitry ny birao fantatsaham-bato nakany amin'ny commune ary dia zay vao niverina nitondra ny entana nakany amin'ny birao fantatsaham-bato. Faharoa mahakasika ny lisam-pifidianana. Betsaka ny fitarainana voaray mahakasika ny hoe misy ny mpifidy izay efa voasoratra anarana atao anatin'ny lisam-pifidianana. Ny fidy ary nandatsabato ary manana kara-pifidianana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany fiodinana faharoa tamin'ny taona 2012 kanefa dia tsy hita indray rehefa tonga teny birao fantatsaham-bato na zatra azy izy tsy tao anaty lisam-pifidianana ary tsy afaka ny nandatsabato ny andro ny omaly fa 17 ny volana May. Antony telo rehefa nataony fanadihadiana no antony mety nahatonga izany. Voalohany dia teo aloha rehefa nahafantatra na eny na ndray teto anivon'ny vaomeram-pirenena mahaleo tena misahana fifidianana ny fitarainana betsaka ny mahakasika ny mbola fisiny ny anarana miverina indroa doublon tao anatin'ny lisam-pifidianana nandritry ny fanatotosana ny fifidianana filoham-pirenena dia nanao ezaka lehibe ny seni nanao an'ilay antsoina hoe opération de dédoublonnage national. Antony voalohany zay nampiala an'ireo anara doublon tamin'ny fifidianana filoham-pirenena ary rehefa natao zay hetsika zay dia betsaka ny voaisotra ka tsy hoe akory voala tao anatin'ny lisam-pifidianana izy fa kosa doublon ary rehefa nampiasa zay hetsika zay ny senia dia ny toerana fara izay nisoratany anarana no mijanona any ny anarana. Anazava ny lafiny teknika moa ny talemy sahanany informatika ho an'ny senia rehefa avy eo. Ny antony faharoa ary anome exemple ohatra
azo raisina tanana izy amin'izay zavatra zay. Faharoa, ny antony faharoa dia nisy noho ny fitombon'ny isan'ny mpifidy taorian'ny fanavaozana isan-taona ny lisam-pifidianana dia nisy ny famakina na ny éclatement ny birao fandatsaham-bato tsy maintsy natao rehefa ny ohatra ny fitonjato ny isan'ny mpifidy tao anatin'ny birao fandatsaham-bato iray dia tsy maintsy nozarana roa ireo birao fandatsaham-bato io ary dia nisy zany ny mpifidy tato tsy maintsy nafindra amin'ny birao fandatsaham-bato ilany ato. Na zatra ny mpifidy dia tonga eo amin'ilay birao fandatsaham-bato mahazatra azy izy ary mijery ny anarany ao anatin'io lisam-pifidianana io. Mety tsy ao ny anarany fa mety mivadika amina lisam-pifidianana anankiray satria nozaraina ilay birao fandatsaham-bato. Zay ny antony faharoa. Ary ny antony fahatelo dia tena osoka sy alabato mazavabe. Zany hoe nisy ny tena ny tompona andraikitry ny lisam-pifidianana, ny lehibe ny fokotany na ny agent électoral tany amin'ny birao fandatsaham-bato sasany mihitsy no nanaisotra an'ilay mpifidy tao anatin'izany. Efa nisy moa, efa henonareo ny fepetra efa noraisin'ny senia mahakasika an'izany tamin'izay hita sy tratra teny am-piandohany. Fa ny seni kosa anokatra fanadihadiny ho an'izay lafiny fahatelo zay ary andray ny fepetra amin'ny fanandrify amin'ny fanasaziana izay tokony andraikitra tamin'izany. Ngamba omeko ny talen'ny informatika ny fanazavana aloha anazavana ny amin'ny hoe eo amin'ny lafiny teknika inona ny mety nahatonga an'izay tsy fahitana ny anaran'ny mpifidy sasany tao anatin'ny lisam-pifidianana. Teknika eto angamba le tenen'ny monsieur le vice-président teo ohatra zao maka tonga dia ohatra ray lehibe ho an'ilay Ramatomaly mpanao gazety ny teny iny hoe tsy ao anaty lisam-pifidianana izy na tao anaty lisam-pifidianana mifidy teto izy tamin'ny présidentielle dia lasa any amin'ny toerana hafa izy amin'izao. Rehefa nanao an'ilay tenen'ny monsieur le vice-président teo hoe opération de dédoublonnage izay izy zao dia atao anatin'ilay olona doublon izay nisorona tamin'ny titon'ity satria nahazo amona an'ilay fitaranana marobe mbola betsaka ny olona miverimberina indrona maromaro anaty lisam-pifidianana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena dia izy zao tao anatin'ny ohatra amin'izay. Dia rehefa natao ilay fanadihadiana hoe taizany misy anazy dia hita fa tamin'ny 2005 izy zao no nisoratra teto Antananarivo dia nifindra tany Tamatavy ny fisoratana anarany tao anaty lisam-pifidianana izay antony findrany tany no tsy hay hoe ohatriny ahoana na ohatriny ahoana fa tany no hitanay hoe tamin'ny 2014 izy nifindra tany izy nefa miverina indroa anaty lisam-pifidianana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena dia no natao zay opération de dédoublonnage zay dia tsy maintsy ilay fisoratana anarany farany tamin'ny 2014 tany Tamatavy no tazomina izy nefa tamin'ny fifidianana filoham-pirenena teto Antananarivo no nifidy. Zany hoe tamin'ilay fisoratana anarany 2005 izay no antony nahatonga azy tsy afaka mifidy teto Antananarivo tsony tamin'ny omaly. Misy kavitsivitsy ohatran'izay nahazo azy zay ary tena miverimberina mihitsy ary zay no anisan'ny betsaka indrindra nahazahoanay fitarainana omaly. Ny tondrako fanazavana faharoa manaraka eto le amin'ny lafiny teknika ihany le amin'ny resaka fanasarahana olona rehefa misy birao-pifidianana vaovao araky ny lazaina lana rehefa mihoatra ny fitonjato ny mpifidy ao anatina birao-pifidianana ray dia tsy maintsy manokatra birao-pifidianana vaovao ny ao amin'iny centre de vote iny. Ny fomba fanokafana an'io birao-pifidianana io dia ohatra maka exemple ohatra hoe raisy fitonjato na rosy fitonjato ny lisitra ny mpifidy vaovao ao anatin'io birao-pifidianana io tsy hoe fitonjato akory ny ao amin'ilay birao-pifidianana taloha dia roa ao amin'ilay birao-pifidianana vaovao fa tsy maintsy ny équilibreny mba moramora fizotry ny fifidianana dia tsy maintsy nampifandanjana ilay isa mpifidy ao amin'ilay birao-pifidianana vaovao sy ao amin'ilay birao-pifidianana taloha. Izay zany ny antony mahatonga misy amin'ireo mpifidy vitsivitsy
tao amin'le birao-pifidianana taloha izy manana kara-pifidianana amin'le birao-pifidianana taloha izy nefa tsy maintsy nafidra amin'le birao-pifidianana vaovao mba hampirindra an'izay fizotrony fifidianana izay zay ngamba monsieur le vice président no ataoko hoe fanazavana teknika sy ohatra mazava afaka anazavana an'ireo antony nisina perturbation kely tamin'ny lisy fifidianana omaly sotra toko araka zany a fifidianana dia tsy ezaka atao ka ho vita ny seni samyrery ny nahatonga ny tsy fetezana zany omaly a dia tsy niara-niainga tsy niara-niatra ny ezaka nataon'ny senia sy ny mpifidy ny seni rehefa naheno fa betsaka ny doublon ny seni rehefa tsy maintsy manasaraka biro fantatsaham-bato satria mihoatra ny fitonjato ny isan'ny mpifidy dia nandray ny andraikiny nanao an'izay opération de dédoublonnage zay ary dia niantso ny mpifidy zahay anamarina ny anarany nanomboka ny fahadimy ambin'ny folo ny volana febroary ka hatramin'ny raiky amin'ny telopolo ny volana marsy tadidinareo tsara angamba ny fidiranay sy ny fanambaranay tamin'ny mpanao gazety matetika ny amin'izy ireny hoe andao isika mandalo any amin'ny fokotany hijery ny anarantsika satria nisy zay opération de dédoublonnage zay noho ny fangatahantsika mpifidy ihany hoe be loatra ny anarana miverina indroa tsy maintsy nisy safidy no raisiny safidy anankiroa hoe aleo ve hijery ny anaran'ny olona ho ao anatin'ny lisy mpifidianana izy na de doublon na de triplon na de miverina impiry eo aleo izy ho ao anatin'ny lisy mpifidianana na doublon na impiry miverina safidy ray zay fa mba ao anatin'ny lisy mpifidianana aloha izy sa ve aleo tsika anaraka ny lalàna aleo adio ny lisy mpifidianana ka tsy tokony isy na ray a niverina indroa na iverina intelo zany ao anatin'ny lisy mpifidianana misy risque avokoa izy roa reo ny risque amin'le doublon dia mety hifidy indroa izy ny risque amin'le fanesorana an'le doublon ka journaliste madio le niainy atsika omaly rehefa tsy miara-miainga le ezaky ny rototo ny seni sy ny mpifidy dia le zavatra nitranga omaly ka manao fanahitanana zay satria efa nisafidysika ny lisy mpifidianana madio efa nisafidysika an'izay fanesorana ny doublon zay a dia mila ezaka avy amin'ny mpifidy koa zay fa tsy mety raha seni fotsiny no miainga manao an'izay ezaka zay fa rehefa natao zay ezaka zay a dia tokony nandray anjara ny mpifidy rehetra mba nanamarina ny anarana satria indraindray tsy tadidiny ny zavatra mitranga nisy olona anankiray koa zao tonga teto omaly aza tsy tafiditra dia natsona ny teknisiana aizary ny karatra nijerena ay any Diego izy ramose ianao nge tsy hoe tsy ao anaty lisitra fa io ny anaranao any Diego anao amin'ny fokotany ohatran zao eo izy masafosafo ay tany tokoa dia nisy zavatra nataoko tany ozy izy dia naka certificat de résidence ata ka rehefa maka certificat de résidence ianao dia soratany le lehibe ny fokotany ao anatin'ny registre rehefa misoratra ao anatin'ny registre ny fokotany ianao dia misoratra ho azy ary amin'ny lisy mpifidianana rehefa misoratra anatin'ny lisy mpifidianana ianao dia logiciel tsy mahafantatra fa zay soratanao farany ihany no raisiny dia voafafany le teto Antananarivo dia le tany Diego zay izy nandalo fotsiny tany naka certificat de résidence no tafajana iza no tompona andraikitra samirery amin'izany zavatra zany zay no anaovana fanahitanana mbola ho avy ny fifidianana manaraka zay tena fifidianana manakaiky ny vahoaka vahaolana roa no azontsika ho atao ary mbola hivory ny fivirimben'ny seni anapaka zay tena ho raisina amin'izany vahaolana roa ihany satria ny lisy mpifidianana io dia tsy ho azo sokafana intsony io raha tsy ny voalohan'ny volana desambra 20 sy 20 zao ndray ny fifidianana be ny tanàna nefa hoeritreretintsika ho atao any amin'ny voalohandohan'ny volana oktobra raha izay lojika zay za dia mbola io lisy mpifidianana io ihany no tsy maintsy anatanterahana ny fifidianana be ny tanàna tsy maintsy hitady vahaolana nefitsika satria niarahana hita ny zavatra nitranga omaly vahaolana roa ary roa ihany no tsy maintsy azo atao na mangataka amin'ny gouvernement ny voamera-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana mangataka amin'ny fahefana-panatanteraka ny amoaka didim-panjakana hiantso ny fanatanterahana ny antsoina hoe fanavaozana manokana na ny révision spéciale fa raha ny révision annuelle no andrasana dia tsy maintsy
any amin'ny volana Desambra efa vita ny fifidianana be tanàna am'izay. Na izay ny vahaolana na ihany koa izay mbola hijerena ny fomba ahafahana manatanteraka an'ity satria dia tsy ao anatin'ny lalàna ny hoe betsaka ny fangatahana omaniny amin'ny hoe avelao hifidiany ary ireo olona rehetra ka manana karaha-pifidianana tamin'ny taona 2024 fa ho ampidirina ao anatin'ny lista fanampiny na antsoina hoe rajout izay tsy ara-dalàna ary zay tsy nanakeny senia an'izay tolo-kevitra zay omaly na dia betsaka ary ny fangatahana ny hoe avelao ihany hifidy satria dia mazava voalaza ny lalàna fa tsy misy ny azo atao rajout raha tsy ny mpiasa-panjakana sy ireo mpiasa rehetra zay mamitahiraka ka manana ordre de mission mazava tsara. Zay no azo lazaina mikasika ny lisy fifidianana io ny toko omena fotsiny dia anao zay azony atao sy zay eo anatreha ny fahefana omeny lalàna azy ny senia hitondrana fanatsarana alohan'ny etrehantsika ny fifidianana be ny tanàna. Ny fitaovam-pifidianana rehetra tonga avokoa ny zavatra nitranga fotsiny angamba dia nisy ny ampahany vitsy zay nahitana tsy fahampina teo amin'ny taratasy ndatsabatokana nisy ny borofandatsaham-bato zay lany mialohan'ny fotoana ny taratasy ndatsabatokana nisy toerana zay tsy nahitana ihany koa ny enveloppe inviolable manahirana moa mandika zay ny teny malagasy zay enveloppe valopy tsy azo olana enveloppe fa izao na nisy azy zany dia voalohany vitsy ary nahitana vahaolana avokoa satria ny senia dia efa nanomana ny tahiry fiandry ahafahana hiatrika indrindraindrindra mitranga tsy azo anoarana sy tsy ampoizina toy izany. Faefatra mikasika ny délégué ny candidat tamin'ity fifidianana solombava mahoaka ity no nahitana fivoarany fitombon'ny délégué ny candidat tany anivon'ny biro fandatsaham-bato rehetra. Raha nitatitra azo dia betsaka tokoa ireo délégué ny candidat no nanatrika ary nanatotosa ny adidiny tany amin'ireo biro fandatsaham-bato rehetra manerana nosy fivoarana lehibe teo anivon'ny fifidianana sy ny demokrasia ary ny fangaraharany ny latsabato eto Madagasikara no hita omaly. Mahakasika ny fanisambato ny zavatra nitranga omaly tamin'ny fanisambato dia nahitana olana ary efa napoizina ihany izy io ary ahina ny mety mbola hitarika fahasairanana ny momba azy io amin'ny fifidianana ho avy ary ity zavatra ity dia azo andikana ny fienan'ny fitiavan-tanorazana ny fienan'ny zotim-pony olona amin'ny raharaha-pirenena. Inona ny tianay ambara tamin'ny toerana maro manerana ny nosy dia vitsy voalohany indrindra nanaiky isahana ny andraikitry ny mpanisavato scrutateur. Faro vitsy ny manatrika ny fanisambato. Ireo zavatra roa mitranga ireo dia zavatra roa mampanahy ihany amin'ny hoavin'ny demokrasia sy ny fifidianana eto Madagasikara. Mahakasika ny fandraisana anjara ny mpifidy tamin'ny akapobe raha ny omaly ariva dia teo amin'ny raha ny akapobe ny manerana ny nosy dia teo amin'ny 1.3 isan-jato vonjomaiky ity no taha-pandraisana anjara. Ny kely indrindra dia tao amin'ny distrikany Ankazobe sy ny distrikany Ambovombe zay tsy nahitana fa tsy 10 isan-jato ny taha-pandraisana anjara. Betsaka indrindra dia tany amin'ny distrikany Ambositra zay nahatratra 4.5 isan-jato ny taha-pandraisana anjara. Azo amin'izao fotoana iresantsika izao dia biro fandatsaham-bato 3.9 sy 3 3863 amin'ireo biro fandatsaham-bato 25 388 no voaray. Distrika 10 amin'ireo 5.0 no nahazahoana
ny voka-pifidianana. Lohany dia ny voka-pifidianana avy any Ambohimaso zay tamin'ny 7 ora sy 20 minitra alina. Teo zany dia efa nandresy ny fotoana koa zany tsika aloha tamin'ity fifidianana ity, raha tany amin'ny ray maraina tany hoany tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo, tany amin'ny ray maraina vao nisy vokatra tonga alina zany dia tamin'ny 7 ora sy 9 alina dia efa tonga ny vokatra voalohany avy any Ambohimaso. Nanaraka an'izay teo Antananarivo fahaenina tany Toliara voalohany ary nitetsy Avaradrano tamin'ny 7 ora alina. Ny fanaterana ny voka-pifidianana dia nanomboka alina ka hatramin'ny voalohany volana jiona dia tsy maintsy tonga eny anivon'ny SRMV eny amin'ny distrika ny voka-pifidianana rehetra avy any amin'ny Birao Fantatsaham-Bato manerana ny nosy. Aterin'ny filohan'ny Birao Fantatsaham-Bato miaraka amin'ny filohan'ny Fokotany ary miaraka amin'ny filohan'ny Ratsamangaikan'ny Senia eny anivon'ny commune. Rehefa tsy tonga eny amin'ny SRMV hatramin'izay voalohany volana jiona zay ny voka-pifidianana dia manao ny antsoina hoe fitanana an-tsoratra ny fahitana fototra ny tsy fanjariany ny fifidianana PV de constatation, PV de carence ny eny anivon'ny SRMV. Dika zany zay fa sokajiana toy ny tsy nisy ny fifidianana tany amin'izay Birao Fantatsaham-Bato tsy tonga amin'ny daty io. Faharoa ny volana jiona dia tsy maintsy tonga eto amin'ny CNIFB eto Antananarivo ny voka-pifidianana rehetra. Fahadimy ambin'ny folo ny volana jiona no eritreretina fa amoahan'ny CNIFB eto Antananarivo ny voka-pifidianana feno vonjomaika amin'izao fifidianana solombavam-bahoaka zao. Zay tsara ho marina fa ny voka-pifidianana ho avoakan'ny Senia dia tsy ilaza mihitsy ny anarana solombavam-bahoaka ho lany fa kosa hamoaka ny isan'ny birao-pifidianana na azahoana vokatra, ny isan'ny mpifidy, ny isan'ny nandatsabato, ny isan'ny vato fotsy sy ny vato maty, ny isan'ny vato manan-kery ary ny taham-pandraisana anjara. Avy eo dia ny isan'ny vato manan-kery azo ny kandida na ny lista tsirairay avy. Tsy ilaza zany ny Senia hoe nahazo podro ny lista anankiray na rahanina no lany député, fa anjara ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana no manono ny anaran'ny député lany amin'ny fifidianana. Ny amin'ny voka-pifidianana izay ihany dia averinay eto anivon'ny Senia ny tokony hanajany rehetra ny lalàna. Tsy misy mahazo mamoaka voka-pifidianana feno na amin'ny ampaha afa-tsy zay any anivon'ny Birao Fantatsaham-Bato ny kandida na ny sehatra rehetra ao anatin'izay ny aino aman-jery. Ny Senia dia miezaka ny anome voka-pifidianana anareo araka izay hieveranareo azy sy hitiavanareo azy. Miangavy zay araka zany mba ny voka-pifidianana avoakan'ny Senia no ampahafantaritsika ny vahoaka satria izay no voalaza ny lalàna ary ny Senia ihany no manana tandrifim-pahefana amoakan'izay voka-pifidianana vonjy maiky izay aloha ankehitriny. Farany ny amin'ny fampitahana ny voka-pifidianana. Fanamby efa apetraky ny Senia hatramin'izay ny amin'ny itondrantsika ny fifidianana, indrindra fa ny fanatanterahana ny fikirakirana ny voka-pifidianana ho ao anatiny mangarahara tanteraka. Noho izany dia azo atao tsara ho an'ny kandida rehetra na ho an'ny mpanohana azy ny manao ny fangatahana hanatotosa fampitahana ny voka-pifidianana raha misy ny mampiayay azy na raha misy ny ataontsika hoe mampanahy azy amin'izay voka-pifidianana eny ampelatana sy ny voka-pifidianana heno ny famivoaka avy eto anivon'ny Senia. Ahoana ny fepetra ao araha? Raha ny voalazany andiny ny faharoa amby sivifolo amby zato ao amin'ny lala-pifidianana dia toy izao no araha.
manao fangatahana atao an-tsoratra ny kandida na ny mpanohana azy, ary ambarany ao anatin'izay fangatahana hanao fampitahana ny fitanana an-tsoratra ny voka-pifidianana izay, ny antony mahatonga azy mangataka n'ilay fampitahana. Ankoatran'izay dia alefany ao anatin'io fangatahana io ny procès verbal amin'ilay birao fandatsaham-bato zay angatahany anaovana confrontation. 4 ora aorian'ny fahazahoan'ny CENI an'izay fangatahana izay dia amalin'ny kandida ny CENI ny amin'ny ho fanatanterahana na tsia an'izay fampitahana ny fitanana an-tsoratra izay. Zavatra roa zany no azo tsoahana amin'izay. Voalohany, tsy systématique na hoe mandeha ho azy ny fanaovana fampitahana ny fitanana an-tsoratra, fa tsy maintsy misy antony ahafahana manao izany. Faharoa dia tsy maintsy manana procès verbal ny olona iray, ny kandida iray na ny mpanohana azy, zay vao azo eritreretina ny anaovana zany fampitahana zany. Lojika kosa angamb'izany, satria ny fampitahana dia atao amin'ny procès verbal n'ilay mpangataka ny fampitahana sy ny procès verbal eo ampelantanan'ny CENI. Ny toerana ahafahana manao an'izay fampitahana zay dia anankitelo. Ray aloha, raha ny voalaza ny eo andininy faharoa amby sivifolo amby zato io. Eny anivon'ny ratsamangaiky an'ny CENI, eny anivon'ny district. Io dia manomboka androany ka hatramin'ny voalohany volana jiona, na ihany koa raha ohatra ka efa miaingany alohan'izay ireo voka-pifidianandreo, dia amin'ny fotoana zay any amin'ny district ny voka-pifidianana no anaovana fampitahana any amin'ny district. Rehefa miainga avy any amin'ny district ny voka-pifidianana ka tonga aty amin'ny CENI Foibe, dia aty amin'ny CENI Foibe indray no anaovana ny fampitahana. Ho an'ny CENI zay, fa raha ny voalazana lalàna moa dia mbola azo atao ihany koa ny fampitahana ny fitanana an-tsoratra eny anivon'ny fitsarana avy momba lalam-pandroena. Fa iny moa dia andro zareo ny manapaka zay fomba hitondrany an'izany fampitahana ny fitanana an-tsoratra izany. Ny zavatra tsara ho marina zany eto dia ny fanarenana ny zavatra zay tsy nety nitranga tamin'ny taondasa. Tsy anjaran'ny CENI ny manao ny antsoina hoe recomptage de voix na ny famerenana ny fanisam-bato. Tsy anjaran'ny CENI ny anolotra ny rehetra hanao fisavana na fanaraha-maso ny enta-pifidianana rehetra, toy ny vato, taratasy latsabato, feuille de dépouillement, ireo antota taratasy rehetra zay nanaovana ny fifidianana. Anjara ny fitsarana avy momba lalam-pandroenana no manana fahefana akan'izany aty anivon'ny CENI. Noho izany dia tsy hisy ary tsy misy ary tsy azo atao ety anivon'ny CENI ny zavatra nitranga natao sy ny tanterahana fanajana ny fangatahana ny sasany tamin'ny taondasa teo amin'ny resaka voka-pifidianana. Manainga ny rehetra izahay eto anivon'ny CENI mba ho tony na ny kandida, indrindra ny mpanohana azy, na isika vahoaka mpifidy, mangataka atsika rehetra, mitaona atsika rehetra ho tony ilamy eo ampiandrasana na ny voka-pifidianana vonjomaiky ho avoaka ny CENI, na ny voka-pifidianana ofisialy ho avoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-pandroenana. Raha misy ny fitaraina na ny fitorina na ny tsy fankasitrahana zay ataotsika dia misy ny sampam-pitsarana mahefa miandraikitra an'izany. Raha fitorina zay ho ataotsika mikasika ny tsy fanarahan-dalàna ny tranga nandritry ny fampelezan-kevitra na nandritry ny latsabato, dia manomboka androany ny fitorina no azo atao mandra-pahatonga ny famoahan'ny CENI ny voka-pifidianana vonjomaiky. Zany hoe manomboka androany ka hatramin'ny fahadimy ny volana jiona no fametrahana an'izay fitorina rehetra mahakasika ny tsy fanarahan-dalàna hitatsika tamin'ny fampelezan-kevitra sy tamin'ny andro ny omaly. Raha fitorina mahakasika ny voka-pifidianana kosa
dia manomboka amin'ny vaninandro hamoahany seni ny voka-pifidianana vonjomaika dia manana 27 ora isika anaovana ny fitoriana mahakasika an'izay voka-pifidianana zay. Zany hoe manomboka ny faha 12 ny volana jiona ary ny farana ny faha 27 ny volana jiona, io roa andro io no afahana manao sy mametraka ny fitoriana raha mahakasika ny voka-pifidianana ny fitoriana ho atao. Ny fametrahana ny fitoriana moa dia eny anivo ny fitsarana avo momba lalam-panorena satria izy no tompo-pahefana mahefa amin'ny raha-pifidianana mahakasika ny fifidianana sy olombava-bahoaka. Raha mahakasika raha-pifidianana any amin'ny ACC, raha mahakasika resaka adieloka tao anatin'izay fifidianana zay any amin'ny fitsarana momba ny adieloka. Ny seni dia tsy manana fahefana ny tsara na ny anasazy na izany aiza nefa dia azo ny rehetra ametrahana ny fitoriana ihany koa na ny eny anivo ny ratsamangaiky any seni na ny aty amin'ny seni foibea ary dia ny seni mampita nireny fitoriana ireny any anivo ny fitsarana avo momba ny lalam-panorena. Asa raha misy. Monsieur le vice-président teo fa ny confrontation na ny fampitahana ny fitahana an-tsoratra dia tsy midika hoe afaka anova ny zavatra izay misy any amin'ny SRMV pour ny SRMV na ny DMCI fa PV an'ilay confrontation no atao dia ny PV iny no alefa makany amin'ny ACC raha hita fa misy tsy fitoviana eo amin'ny fitanana an-tsoratra fa tsy misy zavatra azo vala na eny anivo ny SRMV na eto anivo ny seny. Raha misy fanampanazavana zay, raha misy ny fanontaniana apetraky naropanao gazety vitsivitsy dia eto izahay Emina Mianada hitondra fanampanazavana. Ny mahatonga an'ilay taham-pandraisana anjara ambany gamba dia misy antony maromaro hoe. Voalohany aloha tany amin'ny faritra sasany dia ratsy ny toetrandro. Nirotsaka ny orana ary azo lazaina fa tsy namela mihitsy ny mpifidy na natosany adidiny araka ny tokony izy. Tany amin'ny faritra sasany dia fotoana ikarakarana ny vokatra, ny fambolena tany amin'ny toerana sasany zao vanim-potoana zao. Ary dia anisany nahatonga ny voakasika zay sehatra zay tsy nandray anjara amin'ny fifidianana ihany koa zany. Fa na izay na tsy izay ny lojika be indrindra ity indray dia tsy amin'ny anaran'ny seni akory fa amin'ny anaran'ny terako manokana milazako zay na ny fandinina satria samy gaga ihany isika ny amin'ilay taham-pandraisana anjara satria dia araka ny voalaza teo raha io taham-pandraisana anjara raiky amin'ny 30 isan-jato amin'ny ankapobeny io, raha io taham-pandraisana anjara 10 isan-jato farany kely indrindra dia ireo angamba tamin'ny tantara no kely indrindra tamin'izay fifidianana solombava-bahoaka zay. Ny fifidianana solombava-bahoaka aloha hatramin'izay dia kely hatrany raha jerenareo ny tantara sy ny atotanisa teto Madagasikara. Fa kosa ny 10 isan-jato dia efa tsy azo ambara angamba fa kely fa dia efa raha mbola misy ny voambolana hafa ankoatra ny kely izay ka ny azo ambara angamba bitika izy miheno koa ny azo ambara angamba dia ohatran'le nambaranay tamin'ny fanisambato teo. Taizany mbola nahitantsika fanisambato ka tsy hisy mpifidy anatrika fanisambato izany. Taizany mbola nahitantsika fa tsy iadivany any anao mpanisy avato. Fa izany fisehoan-javatra zany dia araka an'ilay voalazana hoe terem-piandohana fanombohan'ny crise misy eo amin'ny lafin'ny démocratie sy ny resaka citoyenneté le olom-pirenena vanina eto amin'ny firenena. Samy tokony heritreritra zany ny rehetrarehetra na ny fiarahamon'olom-pirenena na ny antoko politika zay reo roa reo no manana ny raikitra lehibe amin'izany fanabeazana sy ny fanentanana ny vahoaka eo amin'ny lafiny ara-politika sy ny maha olom-pirenena vanina ny teratany malagasy ray zany. Ka
anisan'ny mahakely mitahampandraisana anjarany olona izay fienaniny ataontsika hoe ny fahazotoan'ny olona amin'ny lafiny ara-politika sy ny demokrasia ary mbola azo ampiana koa hoe momba ny androm-panjakana izay nanaovana ny fifitianana. Tokony samy eritreritra avokoa zany, tokony samy eritreritra zany io androm-panjakana io hoe ny androm-panjakana teny mera-pirenena tokoa ve fatany vahoaka tokoa ve ny zavatra ilana azy tena ao anatin'le zavatra eritreretin'ny vahoaka nandrasana aminy tokoa ve ny natao fanontaniana mipetraka avokoa zany fa mety ho antony mahatonga an'izay zavatra anjarantsika rehetra ny manao fanadihadiana fa ho an'ny senia ny zavatra ho raisinay dia ny fampitomboana ny adidina ihany eo amin'ny lafiny fanabeazana sy ny fanetana atreo ny senia ny amin'izay lafiny fandraisana anjara izay.